eo afaka va ianao eo afaka va ianao fandarany iarana fiangonana refi androndra kely dia raina ny tompoandriamanitra omena voninahitra izy satria noho ny fahasoavany dia mbola nataony velonaina tahako izao a isika ary tsy vitan'izany fa nataony natratra ny andro androany ka afaka manaraka indray an'izao fandarana karakarainay fiangonana refi androndra kely izao. Mbola derana ihany koa ny tompoandriamanitra ary omena voninahitra izy satria tsy kisendrasendra mihitsy ny nahitanao anty fandarana ity fa andriamanitra no nitonanao mba ahita sy andreanay amin'ny alala zao fahita lavitra izao ka anaraka an'izao fandarana izao. Tena hoe avy amin'andriamanitra izao riavana malala. Misy matoky ao fa nanokatra ny sainao ny fisiny zao fandarana izao ka nahafantaranao zavatra be de be ohatra mikasika ny amin'ny osina sy ny fanaratsy ary ny fomba ialana amin'ny olana zay entiny. Misy matoky ihany koa ao fa tsy vitsy taminareo zay nanaraka an'izao fandarana izao no efa nandray fahasoavana tokoa ary nandray fahasoavana be de be ary manana fona sy fanantenana fa mbola andray hatrany hatrany any. Engane zay lefa niriko ka iotra lavitra no zay efa noraisinao tamin'andriamanitra no mbola noraisinao indray am'ty androany zay anaranao an'izao fandarana izao. Ny afatra entiko anao ho anareo moa am'ty androandroany ity de izao: aza matahotra, aza manahy ihany koa manolona ny olana sy miady atreanao am'izao vaninandro misy antsika izao. Ekena fa misy ny olana ary misy ny ady, ekena fa tena efa manafika an'izany mihitsy anao am'izao fotoana izao. Mety efa verevitra sy tabidalaka le tony sokona nanambaty mihitsy anao am'izao fotoana izao, tsy hainontsony zay lalak'izorana na zay fanapa-kevitra raisina na ianatsimy na ianavaratra. Azo rasaina hoe efa kivy anao, efa mamoy fo mihitsy, fa zao miteniko raha resy lahatra ianao fa Jesosy Kristy lay zanaka lay tokan'andriamanitra zay nomeny antsika zanak'olombelona, raha resy lahatra ianao fa izy no tompo, izy no mpamonjy, raha resy lahatra ianao fa lay sorona nataony Jesosy Kristy teo ambony azo fijaliana no fanafody avy any an-danitra, avy amin'andriamanitra ho anao, ary raha manapa-kevitra ianao indrindrindrindra ny anome toerana Jesosy ao anatinao, zany hoe anokatra ny vavanao ianao de hiteny hoe Jesosy io, resy lahatra ny aminao ao fa tombo sy mpamonjy ianao, resy lahatra ny aminao ao de lay sorona nataonao teo ambony azo fijaliana ka dia midira atao anatiko, maka toerana atao anatiko, makanesa eo amin'ny zavatra zay ataoko rehetra. De hoy aho hoe zao ny teniko: aza matahotra intsony ianao, aza manahy ihany koa fa tsy maintsy amonjy anao Andriamanitra, tsy maintsy amonjy anao izy noho Jesosy Kristy zay ninonao sy niraisinao ary efa mitoetra ao anatinao. Raha tsaronareo fa tamin'ny fotoanandro natokavan'i Jesosy Kristy tety ambony tany dia niteny teny toy zao ny anjely ao amin'ny liko toko fa 2:1-7 ola anjely: aza matahotra fa indro milaza teny somafaly aminareo ao dia fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan Davida dia Kristy tompo. Zany hoe ny anjely zany de nanamafy tam'izany fotoana zany fa io Jesosy io de tena mpamonjy tokoa. Aneo ohatra vitsivitsy aminareo ao entiko milaza fa hovonjen'Andriamanitra avokoa ny olona rehetra zay tonga ao am' Jesosy Kristy raha sanatrika tody olana izany olona izany. Ohatra voalohany
nandalo olana sy ady faran'izay mafy ny mpianatra jesosy io lazaiko io nandalo olana sy ady faran'izay mafy ry zareo tam'izany ny bokyny marika toko fa efatra andimy fa dimy amby telopolo ka hatramin'ny andiny fa raiky amby fapolo moa no manambaran'izay tantara izay toy zao no zava-nisy tam'izany fotoana zany ny epita ranomasina ny mpianatra miala tam'y toerana anankiray ho am'y toerana anankiray lakana na samykely no nampiasainy zareo tam'izany fotoana zany marina aloha fa tao anatin'io lakana io zay nisy mpianatra jesosy kristy niaraka tam'ireo mpianatra jesosy kristy ka rehefa nandeha le lakana tonga teny anivo teny ampovoan'ny ranomasina dia tonga tapoka ny rivotra mahery tena hoe rivotra mahery ka anka nanonja mafy ny ranomasina de inona nitranga lay lakana nandehanandrety mpianatra de tantarain'ny baiboly hoe nianjera zay raha nialondrano zany hoe mbetika miakavanana mbetika miakavy ary efa saika niletika mihitsy satria ny rano efa tafiditra tao anaty lakana soa ihany anefa fa tao anatin'io lakana io jesosy kristy miaraka tam'ireo mpianatra jesosy kristy ary ny fisiny jesosy kristy tao anatin'le lakana tao anatin'le sabokely no fototra natonga an'andriamanitra lay nahary lanitra sy ny tany fototra natonga an'andriamanitra lay nanomeany jesosy kristy ho antsika zanak'olombelona nitondra famonjena nitondra fanavotana ho andreto mpianatra reto mba atonga lay olana sy lay ady faran'izay mafy tsy nitondra fahafatesana ho an'ny mpianatra izany zay ny lay antony natonga nyteny tery aloha hoe raha resy lahatra ianao raha babo fonao fa jesosy no tompo sy mpamonjy raha resy lahatra ianao raha babo anao fa lay sorona nataony jesosy kristy tombony azy fijaliana no fanafody avy any an-danitra avy amin'andriamanitra ary raha manapa-kevitra ianao fa ambandrosoan jesosy ao anaty ame toerana jesosy ao anaty ary anasa jesosy mba hitoetra eo am'izay zavatra ataonao rehetra de ho iaho hoe ovonjena ianao ovonjen'andriamanitra tahaka nina amonjena andreto mpianatry reto anao ovonjena ho afaka amin'ny olana ovonjena ho afaka amin'ny ady faran'izay mafy indrindra ain'andriamanitra atao zany ary tiany ny manatanteraky zany eo amin'ny olona zay manana jesosy eo amin'ny fiainany zany de inona nitranga zao le famonjena ataon'andriamanitra tao anatin'lay olona sy le ady faran'izay mafy indrindra no nitsangana jesosy kristy ary no baiboly hoe no teneny ny mafy ny rivotra sy ny ramasina ny vavan'i jesosy mihitsy no sokatra ary ny teny an'le rivotra sy ny ramasina mba angina sy tsahatra zao voasoratra 5:telopolo ary ny foa izy de nyteny mafy ny rivotra sady laza tam'y ramasina hoe manginy mitsara ary de nitsahatra ny rivotra ka tony tsara ny andro no teneny omby baiboly ny rivotra sy ny ramasina de nanaiky azy ny rivotra sy ny ramasina ary de nitsahatra ny tafiotra tony tsara ny andro vokany ny vany olana afitra somatsara reto mpianatra niala tao anatin'izy ireo nitahotra sy ny fanahina ny ofaty teo alohan'ny olana sy ny ady faran'izay mafy indrindra amin'ny anaran' jesosy tahaky zany ane no ataon'andriamanitra eo amin'ny fiainanao raha sanatrika tojo olana sy ady anao am'izao fotoana zao maneke azay tsodrano ataoko izay ohatra faharoa tojo olana ihany koa ny mpivady vao sy reto fianakaviany reto tam'izany fotoana zany tojo olana izy satria hoy baiboly lany alohan'ny fotoana ny sakafo lany alohan'ny fotoana amaranana ny divay soa ihany anefa ho eo fa nasainy reto mpivady vao sy reto fianakaviany reto anasika zany lanonam-panambadiany zany a jesosy kristy sy ny reniny jesosy ary mpianatry jesosy nasainy mba
anarika ny lalonana iaraka hifaly am'izy ireo jaona toko faharoa ka ny andininy fa roambe andininy fa voalohany ka hatramin'ny andininy fa raiky ambe folo no milaza izany toy zao ny fandehany tantara ary ao tsara nge nisy fampakaram-bady taokana any Galily de araky le fanambarako tery aloha nasainy reto fianakaviany reto anarika ny lanonam-panambadiana Jesosy Kristy sy ny reniny ary ny mpianatry de inona ho ianao no nitranga rehefa tojolana tsy nampozina reto vady vao reto fianakaviany reto satria ho ny baiboly hoe lany divay ary amy jiosy mitondra henatra sy fahafambaraka be mihitsy zany hoe lany divay na lany sakafo alohany amaranina fotoana de rehefa fantary Jesosy fa tonga ny olana dia naseho ny mahampamonjy azy tena hoe naseho ny mahampamonjy azy no amarininy ny hiraka zay nandran'Andriamanitra ray azy hoe izy no mpamonjy ity zao tontolo zao ty mpamonjy andre olona zay mino azy mpamonjy andre olona zay manana azy ka tam'izany le rano mangatsika teo an-tanana no neny Jesosy baiko de tonga divay ary nasainy Jesosy naroso tany am'ireo olona mpanaritra lanona mpanambadiana zany ny zavatra nitranga riavana malalo no soratana avokoa zany tantara rehetrarehetra zany a mba ilazana aminao ilazana aminareo fa misy famonjena magaga foana ataon'Andriamanitra ho an'ny olona manana Jesosy tena arabaky teny mihitsy lay teny Jesosy zay manasa ny olona rehetra manatona azy voasoratra ao Matthieu toko fa raiky amby folo 10:20 hoy izy tam'izany mankanesa ty amiko ianareo rehetra zay miasa fatratra sy mafesatretana fa izao no anome anareo fitsaharana rehefa voavonjy ianao nanoloana ny olona sy niady mahafinatry anao rehefa avitra ianao nanoloana ny olona sy niady mahafinatry anao de zay ny atao hoe fitsaharana omen'Andriamanitra ny olona zay tonga ao aminy badinio ange ny zavatra nitrange raha tojolana reto mpianatra ekena fa mafy ny olona sy niady natrehan'izy ireo tam'izany fotoana zany fa izao no Jesosy Kristy tao anatin'ilay lakany na tao anatin'ilay sampokely de voavonjy ry zareo avitra ny ainy ny voako mpandretsy ry zareo nanoloana ny olana ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra viavana mba dinio teo zany akeo ny zavatra nitranga raha tonga teo amin'ilay mpivady vao sy lay fianakaviana ny olana olana zay azo antoka fa hitondra fahafambaraka fa ino ho ianao no nataony Jesosy tam'izany fotoana zany tsy nahavelany Jesosy ho tsapany reto mpivady vao na reto fianakaviana reto akory ny fisiny zany atao hoe olana zay nanomana fahafambaraka izany tsy navelany Jesosy ho tsapan'izy ireo tsy navelany Jesosy ho hitan'izy ireo fa raha vao nitsidiky lay olana mpitondra fahafambaraka de avy hatrany Andriamanitra de niasa ka no fafany Jesosy lay olana niesorony Jesosy lay olana ary lay vaolana nientiny Jesosy tam'izay fotoana zay de vaolana tena mahagaga mahatalanjona ny olona zao mantsy zavatra nitranga lay mpivady vao lay fianakaviana de mbola tena tao anatin'ilay fotoana fanaovany lanonana iny no lany divay de Jesosy tonga de nahita avy hatrany hoe lany divay de avy hatrany de niasa izy ka le rano mangatsika teo novany Jesosy ho tonga divay de nasainy Jesosy naroso ka rehefa naroso de gaga le mpandatra fanasana fa na de fa akaiky farana aza lay lanonana de mbola divay tsara foana no narosondreto vady vaona narosondreto mpianakavy hoy izy araka voalaza eo amin'ny andininy fa sivy ka hatramin'ny andininy fahafolo zao voasoratra ary raha nanandrandrano tonga divay ny mpandatra fanasana nefa tsy nalala zay ny eviny
valopanopo zay nanovony rano nalala de miantso ny papakatra izy ka nanao taminy hoe araka fanaon'olona dia nydivay tsara no arosiny aloha ary efa nisotro be ny olona de voazay ratsiratsy kokoa fa inao kosa de fantahiriny divay tsara ambaraka ankehitriny zay zava-misy tsy vitany hoe nofafany jesosy malaky de malaky le olana fa mbola notahina nasandra jesosy reto vady vao sy reto fianakaviany reto satria ny fanao ny olona divay tsara no aroso aloha ka rehefa misotro be ny olona dia miaratsy fa ny andreto vady vao reto kosa dia afa kely fa na dia efa miatongotra ary ny famaranana fotoana de mbola miatsara ihany a ny divay naroso ka nampitolagaga ny mpandahatra ny fanasana mihitsy riavana malala averiko indray le tengo tery aloha hoe nosoratana avokoa zany tantara rehetrarehetra zany mba ilazana aminareo zay mahita sy mandrea am'izao fotoana zao fa mpamonjy jesosy kristy ary fanafody avy any an-danitra avy amin'andriamanitra ho an'ny olona zay manana olana sy zay mandalo ady izy ho fanamafisako an'izany a de zao ny teny natao paoly apôstôly any amin'ny Korintiana voalohany any toko fa 12 ka ny andininy fa 7:20 isarana ny andriamanitra rainy jesosy kristy zay nanome fandresenatsika amin'ny alalan'i jesosy kristy zany hoe na iza tonga ao am' jesosy ao anatiny jesosy eo am'zy zavatra ataony rehetra ary izy ao am' jesosy de izao ny azo antoka na de misy ary ny olana sy ny ady mafy na manaona sy manahoana ny heriny zany andriamanitra tsy amelanao resy tsy amelanao afabaraka fa tsy maintsy amonjy anao izy tsy maintsy anafaka anao am'lay olana tsy maintsy anafaka anao am'lay ady mangotraka ary tsy maintsy amoaka anao mpandresy ary ny mampahery azy ekaneka ho tanteraky ity vo misangasanga fotsiny any vo misehoseho any fotsiny le olana vo mipopotra any fotsiny le ady de fa tonga andriamanitra mandray andraikitra tsy ataon'andriamanitra fantatrao akory ady a le olana na lay ady zay mikasa ho avy eo aminao fa avy atrany dia fafany ekany ka ho tsapanao eo amin'ny fiainanao ny fahamarinany zany no zany miantso anao ao am'ty androandroany ity hoe aorenao am' jesosy kristy ny finoanao sy ny fanantenanao fa tsy mbola nisy olona ka hoe tonga tao am' jesosy izy kanefa lasa ratsy fiafara na ihany ko lasa olona resy lasa olona tondronamolotra sy miarany fafambaraka tsy mbola nisy azany tompoko na tany alohabe tany tamin'ny androny jesosy kristy no tiako ambara io na tany alohabe tany tamin'ny andron'ireo apôstôly ihany ko no tiako ambara io na tam'izao vaninandro misy atsika izao de tsy mbola nisy olona ka hoe jesosy tao aminy izy tao am' jesosy efa natsony mba ho eo am'izay zavatra ataony ka hoe ratsy fiafara le olona na resy le olona na tratrany fafambaraka le olona tsy mbola nisazany tompoko fa raha sanatria kosa ho iaho tsy mety miva mihitsy le olana eo aminao mandraky tiany androany tsy mety resy tosika le adinatry anao na de efa mitolona amambavaka be azy anao efa nanatona mpiaravavaka na nanatona mpanompon'andriamanitra ka hoe tsy mety resy tosika mihitsy le olana dia tsara ho iaho raha manatona anay mihitsy ianao fa mety misy zavatra hafa na hery hafa ao mahatonga an'le olana tsy mety miva na mahatonga an'lay ady tsy mety voatosika mihitsy ary tsy inona io zavatra hafa na hery hafa manakana ny mahatonga ny olana tsy mety va na mahatonga ny ady tsy mety resy tsy ino zany fa ny ozona na ny faneratsy efa nahita mpino kristianao sy olona ray narona tenina 5 amanenina efa nahita olona efa nandray an' jesosy tompo aho ary manana an' jesosy velona ao anatiny mihitsy ary le fiangonana misy azy de fiangonana tsara
tena hitako hoe fiangonana misy herin'andriamanitra kanefa tsy hitafavoaka mihitsy izy nanoloana ny olana zay natrehana tsy resy tosika mihitsy lay ady mafy zay teo amin'ny fiainana fa isorana kosa nefa tompoandriamanitra fa rehefa tafahoana taminay ny olona zany olo zany namonjy ny fotoam-pihavana ataonay tsy sanatria akory ireriavana fa izahay no tena izy na ny fiangonana anay no tena mendriky indrindra tsy atompoko fa dia finiavana izara fahasoavana aminao moa le izy ary finiavana tia hitanao ivoako mpandresy manoloana ny olana sy manoloana ny ady atrehana fa taorina mivavaka nataonay tokoa taorina famonjena fotoam-pihavana nataony dia nanao famonjena magaga jesosy kristy nanao fanavotana lehibe jesosy kristy navoaka an'andriamanitra ho mpandresy izy teo anoloan'ny olana zay nisy teo aminy amataona maro navoaka an'andriamanitra olona matosika an'ilay ady mangotrakotraka zay niatra tamin'izy ame ohatra anankiray atsaroko ity tsaroko fa tsisy hoe ifalazaiko tety any ngambany izy ity fa tsy manino ny averiko de mahitako vehivavy anankiray efa bebe taona ihany izy de ny olana tamin'io vehivavy io a dia nanily ny anatokantrano izy fa tsy nety nahazo ary zay lehilahy miaraka taminy de namitaka azy avokoa pino izy efa nandrainy jesosy izy ary fiangonana tsara ny fiangonana misy azy fataky le paster fataky le fiangonana de efa ela ny ela de farany nanapa-kevitra izy hoe mba anatona mba ionamiko ary mba amonjy ny fotoam-pivavana zay ataonay fiangonana re fiantokakidy raha ny andraikitra mitana atao am'le fiangonana misy azy de tsy folo fa no lay ady no le olana tsapany hoe tsy mety misinda mihitsy no natonga azy napa-kevitra hoe maninona mora mba anatona ny mpanompon'andriamanitra io aho na hoe amonjy ny fotoam-pivavana zay ataon'ireo ataon'io mpanompon'andriamanitra io aho de niona tamiko izy de nampahery azy a de napafantatra azy hoe raha ohatra ka pintoko ianao nandrainy jesosy ianao raha za zavatra tantaranao zany dia tena mendriky nyvonjeny ianao satria mpamonjy jesosy kanefa matoa tsy mety tanteraka aminao le famonjeny dia dikan'izay zany a misy ozonao na misy fanaratsy a tsy mbola miala tsy mbola voaroaka ka raha mbola eo io de hoantitra ihany anao fa tsy ahatsangana tokantrano ho faty ihany anao fa tsisy fanambadiana ho raikitra zany fa fitany olona matetitetika azo ny tsara mihitsy a ny fampianarana ny fanazavana netika de nivavaka ho azy a izy raha teo ihany ko moa namonjy fotoana tao figonana refianota kely de anisan'ny teniko tamin'io vehivavy io tam'izany de hoe raha ohatra ka misy olona tapa-kevitra any fa tianao ary apakatra anao vady dia aza malaky manaitra anao fa raha mety izy ohatra ty amy fiangonana ohatra ty izy eo namiko raha tonga ty izy de misaotran'andriamanitra fa zay zany sitrapon'andriamanitra tsy tonga moa izy de ajanony a fa sao de olona mitaka anao ihany koa zany olo zany de indray mandeha azy nifankaty tamina olona izy fa ny olana kely mipetraka tsy afaka niona tamiko lay olona satria nandalo fotsiny a teto Madagasikara nandalo fotsiny fa vahiny avy any Lafrantsy izy de tsy ampy le fotoanana fa de ny tokony men'lay lehilahy de hoe anambady nyity vehivavy ity a de sorana ny Andriamanitra fa de vita somatsara ny fanambadiny ary dia tsy ela ihany ko de lasa tany Lafrantsa lay vehivavy de tamy fotoana nandalovako tamy Frantsa tam'izay fotoana zay dia tonga ny ona tamiko izy mivady ola tanora de tanora ihany ko lay lehilahy vazaha de nivavaka ho azy roa aho tam'izany fotoana zany nametra tanatany ary mitsodrano azy ary anesy rahampahery a de zao lavitra be miala ao Paris misy azy a raha tsy diso any amin'ny 700 kilometatra miala ao Paris fa ao amy tokantrano izy ireo lasa misy fotoam-bavaka de reo olona manodidina ny trano izy ireo tonga ao mamonjy fotoam-bavaka ry avanao na nahoana re ny fiafaran'ny reti-pianatra rehetra raha ohatra ka tsy tao anaty sambo kely tsy tao anaty lakana Jesosy azo atoko fa tsy maintsy nidetitra le lakana na nahoana re
ny fiafarany reto vady vosy reto fianakaviany reto raha tsy nanasany jesosy sy ny reny miary ny mpianatra ry zareo azo antoka fa tojo fafambaraka zareo ary nanao ahoana re ity vehivavy zay nanana olona to milafy fananganana fanambadiana ity raha ohatra ka tsy miona taminay izy ka notapana le ozina nroana le devoly nanaka anazy tsy tavarsy tamin'ny tokantrano mino fa mandraky tia nandroany a dia tsisy fanambadiana raikitra zany ary tsy zay mety fiafaran'ny fiainana satria rehefa elany ely kivy any ke ny olana de mpino kristiana azy mamofo ihany ke ny olana de mpino kristianina azy fa dia omena voninahitra ny tompoandriamanitra tamin'ny famonjena zay nataony tamin'ireo mpianatra tamin'ireo vady vao reto fianakaviana reto ary zany olona nijoroky vavolombelona zany riavana malala tsy diso anjara am'zany ianao tsy diso anjara am'zany ianao no zandrindry de manasa anao izahay aza atao ho zavatra maivana sy mahazatra ny sofinao ny mandre ity fanentanana sy fanasana anao ty tonga ava mihitsy eona aminay tompoko fa vonony izay hivavako anao efa nomen'andriamanitra anay fahasoavana hitondra famonjena hitondra fanafahana hitondra fanasitranana hitondra fitahina ho an'ny olona manasa anao zahay amonjy ny fitaom-pivavana zay karakaranay fiangonana re fiangotra kely io voasoratra eo programa tena tonga ava mihitsy anao fa ho hitanao fa amonjy anao andriamanitra tsy ratsy akory ny fiangona misy anao any tsy zay fa rehefa hitanao kosa fa nyteo ihany ny teo de disy ve anao sady tena resy ve anao na hoe niety ve anao raha tonga mamonjy fitaom-pivavana zay atao anay tandreo so voavitiky ny devolony ny sainao voavitiky ny devolony ny fonao fa tena saina mpitiavany anao fa ho hitanao ny voninahitr'andriamanitra raha nampiasanay andriamanitra nampiasanay jesosy tao anatin'ny taona maro nanomponay azy de mbola afaka mampiasanay izy malaka ankehitriny ny fisiny sy fahavelomanay eto ambony tany de nataon'andriamanitra ho anao tompoko ka dia tongava ho iaho ivavaky tsika am'izao fotoana zao ka dia aondrely ho anao apetrao fonao ny tananao ary manana finoana fa raha ho anatinao jesosy ary ao am' jesosy ianao tsy maintsy vonjen'andriamanitra tsy maintsy vonjen'andriamanitra ho iaho tsy misy fizatavon'olona ho aminy ivavako anareo zay marary anko ao teny ivavako anareo zay mbola misy ozina sy misy fanaratsy ao mahery ny anaran'i jesosy ay tony ny vavako eto androany aondre lohana fa ivavakotsika ry tompoandriamanitra ry la izy atrizay atrzaiko mandrakizay misaotre mame voninahitra anao zahay fa tsary anao mpanao tsary anao misaotra ny am'ty androandroany ity zay nomenao anay misaotra ny amin'ny afatra zay nampitondrainao aty am'ty androandroany ity ihany ko amin'ny anaran'i jesosy manonona famindra-po ao ho an'ny olona rehetra zay nahita sy nandre aty am'ty androandroany ity ho tonga ny aminy ane ianao andriamanitra miaraka amin'ny famonjena lehibe satria efa nino an jesosy efa nandray an jesosy efa manana an jesosy izy ary miozina sy fanaratsy zay miseho mahery ka nandeha teo amin'ireo olondreo hatram'izay didiko amin'ny anaran' jesosy miala voalako ny fisiny voalako amin'ny anaran' jesosy mierina ary reo olon'ireo de tsofoko rano andray fahasoavana lehibe ho tsapany ane fa misy fitsaharana ao am' jesosy kristy miaretina ihany ko miala amin'ny anaran' jesosy sitrana ny marary esorina ny herin'ny demony mpitondra retina misaotra raiko amin'ny anaran' jesosy no anaovan'izany vavaka izany misaotra tompo amen zay zany tompoko no fotoanatsika tam'ty androandroany itya ka dia miafatra farany to iaho hoe sitrak'andriamanitra ny amonjy anao manoloana ny olana sy miady mangotrakotraka atreanao efa voasoratra fa sitrak'andriamanitra ny amoakanao ho mpandresy zay ny voalohany sitrak'andriamanitra ihany ko ny amonjy anao manoloana ny olana ka raha vao misangasangany le olana vao mipopotrany de tsy ataony hitanao fa avetrany de miasa izy ho ataon'andriamanitra aminao an'izy zany ary farany de aza atao mbany zavatra tompoko aza atao zavatra maivana na mahazatra ny sofinao ny mandre ny fanasana zay ataonay fa tongava mihitsy ny de sy miaja ary ny voninahitra ny ho an'andriamanitra ray zanaka fanay masina miraso tompoko
manao velomanareo amin'ny elondray. Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandaharana iarana fiangonana Refi, Androndrakely.